Tiako indray Dada e! Manampy an'i Neny e! Marina izany e! Firy numéro an'i Neny? Sisy. Izao, za manao hoe numéro six nareo amin'izay miaraka amin'i Dada. Numéro six! Miaraka amin'i Dada! Numéro six! Miaraka amin'i Dada! Numéro six! Miaraka amin'i Dada! Maninona no miteny anareo hoe numéro six Neny a miaraka amin'i Dada? Zay efa miaraka foana ao isan'andro isan'andro zao. Henoy fa nareo no mbola mety kely anie. Zao fa henoy tsara. Tsy mora nanarina an'Antananarivo re olona e! Tsy maintsy mila vola io, mila olona manam-pahaizana io, mila fitaovana io, ary mila fotoana io. Ka izao. Tsy maintsy ataontsika maty paika avokoa ny zavatra hitan'ny rehetra. Navela hijery reny elakely an-trano, tohatohatra, reny canal kely ireny izy nandritra izay 15 andro na 14 andro izay. Indroa na intelo aho niaraka taminy rehefa nanazava izy ary nampitaiko tany ivelany tany hoe izao aby ny zavatra ilaina eto amin'ity toerana ity ka miaraka amin'i Dada izy hitady izay partenaire-ntsika matanjaka, hitady izay vola ampy ary indrindra indrindra hitady ny olona manana expérience hanao an'io. Ka aza matahotra ianao fa tsy maintsy eo afovoan'i Dada. Ka izay ilay ataoko hoe miaraka amin'i Dada, fa ny anareo lazainao miaraka araka izay fa miaraka, miaraka araka izay. Dia omena nareo. Fa tsy maintsy ianareo koa, firy ny numéro anareo? Anareo fa tsy henika. Zay. Nareo koa mitondra numéro six miaraka amin'i Dada. Firy ny numéro anareo? Ah dia ireo milaza miaraka amin'i Dada ka. Firy ny numéro anareo? Firy ny numéro anareo? Firy ny numéro anareo? Miaraka amin'i Dada. Firy ny numéro an'i Neny? Sisy. Firy ny numéro an'i Neny? Numéro six. Numéro six. Tena mahay ny vahoakan'Antananarivo. Mahay aho mponin'ny capitale Madagasikara. Maninona indray aho milaza an'izany? Ilaiko tena ho flexible ianareo, ho souple ianareo. Rehefa miantso aho, rehefa miteny aho, miteny Neny, dia tonga dia miaraka isika miray hina. Satria tsy ho mora, tsy ho mora hoy aho aminareo, ny hiatrika ny fanarenana an'Antananarivo, ny hanamboarantsika an'io Rova io, ny hanamboarantsika an'ireny. Tsy hamela antsika raha tsy vita io ka minoa nareo ahy e! Aza matahotra nareo. Ho avy Dada. Efa miantso ho avy Dada aza matahotra tsy maintsy vitantsika ireo. Ka izao, isika rehetra ireto an, dia tsy maintsy mahalala tsara, faka, fankahazo tsara, fampatoky tsara. Ny angatahanareo amiko dia hoe, Dada tena vonjeo izahay, za koa anie andrasonareo matokia ary ah, izay fifampatokisantsika izay no mahatonga hoe manana numéro tsy fantatra izay tsika, rehefa miantso amin'ilay numéro tsy fantatra dia taminareo, miantso ahy nareo amin'ilay numéro tsy fantatra, tamy aho, henoy tsara an, tsy aseho antsika mihitsy izay numéro izay raha tsy amin'ilay fotoana maika, satria misy tsy hanandrakandrana antsika eo aloha hanandrakandrana eo ho hitany an, aloha hanandrakandrana eo ho hitany. Ka dia hoy aminareo hoe, Mahafantatra tsara ianareo, vahoaka be, betsaka mihitsy izao hitako izao. Ary tsy isika eto irery, fa manerana an'i Madagasikara dia tena mitovy daholo ny feo hoe, vonjeo fa tena fadiranovana ny vahoaka. Ary indrindra indrindra omeo izay azo omena aloha. Tsy maintsy hanazava, hiresaka ary hiteny amin'ireo mpamatsy vola ireo aho hoe tena tsy rariny intsony raha mbola izao ny andrasan'andro, izao ny angatahan'andro. Ka voalohany an, ahafahantsika manainga sy mampandroso an'i Madagasikara dia hiainga avy amin'ny commune. Izay ihany ny solution aloha izao maika. Satria ireny an no akaiky ny vahoaka. Ireny an miaraka amin'ny fokontany. Dia ireny an misy fiantraikany haingana dia haingana amin'ny vahoaka. Raha hiandry an'izay fitondrana foibe eo eo, andraso ao foana. Zay. Nany. Tena vola be tsy tokony tsy firohana ny ilaina eto. Ary be ny atao hoe plan Marshall filazana azy. Raha ohatra izay ny angatahana, plan Marshall filazana azy. Ohatra ny lazan-dry zareo Japonais sy ry zareo Allemand. Ny dikan'izany dia izao. Tsy maintsy manana zavatra maty paika isika, manana programan'asa ohatran'iny plan communal iny isika, dia entina mankany amin-dry zareo hoe izahay hanamboatra an'ity lalana ity, ity eto Ambodirano ity, izahay hanamboatra an'ity rova ity, iza aminareo no afaka miara-miasa aminay, amin'ireo mpamatsy vola ireo? Izay ny olona miaraka amin'i Dada. Ka raha misy any ny mitady hoe miaraka amin'i Dada, rehefa tsy amin'ny numéro an'ny tim, amin'ny Tiako Madagasikara tsy afaka hiaraka aminy aho. Betsaka, betsaka ireo kandida izay noraviravizan'ny olona vola na nampitahoriny dia lasa. Nony indray nanao fitsidiham-paritany aho dia nilaza hoe ry Dada, vonjeo efa diran-doza, nareo no toa diran-doza any, nareo no nanaikinay io tany. Miala tsiny aminareo reny izay fa tsy afaka mihitsy satria matoa nanaiky ireo mpamatsy vola ireo hiaraka amintsika, hiaraka amin'ity Madagasikara. Dia mizara an'ity dada fa tena mandeha amin'ny bonne gouvernance io, mandeha amin'ny mangarahara io. Raha misy vola hividianana camion hanariana fako, tsy maintsy camion hanariana fako no tonga eto fa tsy indray hividianana tomobile akory na indray hividianana zavatra hafa. Raha misy tatatra tokony hamboarina, tsy maintsy tatatra vita fa tsy zavatra hafa akory. Tsisy manodikodina eo na kely aza, minoa nareo ahy zany. Fa izao, zay le lazaiko hoe misy numéro tsy fantatra ilazako aminareo, efa fantatra daholo zany ireo fa, ireo fokontany rehetra 192 eto amin'ity Antananarivo renivohitra ity, miaraka amin'ireo le suburbaine filazana azy, na le tanàna manodidina, commune manodidina. Ho haintsika ny miasa miaraka amin'izy ireo. Fantatro an, fa misy dia misy ny olona te hanao zavatra, tsy afaka. Noho izany tsy maintsy coordonner-na tsara, miara-miasa tsara tsika. Matoa aho miteny aminareo aho, haingana be toy izany, tsy maintsy misy vonjena haingana dia haingana eto. Satria raha ilay toerana nalehanay Ambodirano teo, sady tsisy sakafo izy, tsy mihinan-kanina, reny ny rivotra iainany, Reny ny fofona ihany anie. Niresaka tamiko le rangahy teo hoe président mba jereo kely ozy izy fa io rano io, io rano io an raha tsy miandry an'io riaka aloha izahay tsy afaka mba milalao reto ankizy ireto, rano zany eo anaty tanimbary eo zany. Vokatry ny fanatsotohana tany aty mba tonga an'io. Raha tadidina, za ange ben'ny tanàna teto tamin'ny 2001 e, 2002 e. Fantatro tsara hoe inona manjo eto. Totofa-draharaha ilay tany satria izy mahazo saosy any ambadimbadika any an! Zao ny vokany. Efa nilaza aho hoe misy plan io, dia avy koa re tsy manolotsolotro, tandremo, tandremo fa ditiny ianao, tandremo, tandremo, ditiny ianao. Dia manaiky, fa i Dada nataonareo an'izany azafady ry Dada mandehana, fa tsy zakanareo mandehana. Raha manome amin'ny fitiavana ianareo dia raisinay, fa raha vao hoe misy zavatra tsy mahasoa ny vahoaka, azafady. Tsy hiditra amin'izany mihitsy aho. Dia izay no itenenako aminareo hoe tsy maintsy tsinjovintsika ny vahoaka eto Antananarivo. Miasa miaraka amin'i Neny Dada, miaraka amin'i Dada Neny. Aza matahotra nareo an, fidio ny numéro 6. Tongava mifidy, entano ny olona. Ohatra ny président manentana olona, entano fa tsy maintsy ataontsika. Azonao ve izany e? Anao ve teny zao Neny hanentana anay e? Indraika anie ny entanareo mifidy amin'ny an avinay aloha zao. Hitanao zany? Numéro 6. Misaotra.